La 4G Batelma vous présente Nivavo. Portes, fenêtres, volets roulants, véranda, rideaux métalliques, tôle, vitres, soc à vitres, très sincèrement. Ny fampalalamba vao iarahanao amin'ny soka vitre. Arofinaritra miaraka amin'ny boky mazika ny Blue Line TV Manolotra anao ny fampalalamba vao. safidy tsara indrindra. pour ton charme et ta distinction, pour la sécurité et la durabilité que tu offres. Je te choisis Tilcor. Tilcor. Manolotra anao ny fampalalamba vao. Différents colorés disponibles en magasin. Batimax, la qualité au meilleur prix. Araka ny loharanom-bavao azo antoka dia anatratra 5.10 miliara ariary ny famoaham-bola tsy mazava izay nataon'ny autorité routière de Madagascar tao anatin'ilay projet d'urgence pour la prévention des infrastructures et de la réduction de la vulnérabilité izay tokony ho nanatsarana lalam-pirenena maro. Mitombo fanotofana tany eny amin'ny zone de recasement ankorondrano. Laza nefa teo anivon'ny ministera ny fanajariana ny tany fa tsy mbola misy ny fahazahon-dalana mandrapivoaka ny schéma directeur d'assainissement Antananarivo izay mbola eo ampamolavolana izany amin'izao fotoana izao. Saika ho isan'andro ny tranga aitrano teto amintsika tato anatin'ny 2 volana izay. Vokatra ny tsy fitandremana sy ny tandrevaka ataon'ny sambatan'olona no mahatonga izany ho ny eo anivon'ny sampana mpamonjy. Amin'izao volana oktobra izao, fotoana famelana ny zakaranda izay miavaka amin'ny fanaingonan'ny tanàna sy ny lokony marevaka. Maresaka iraisam-pirenena dia mitombo isatrany ireo namony eny vokatry ny tsunami sy ny horohorontany niseho tany Indonezia. Manodidina 2 hetsy ireo traboana mila fanampiana vokatra izay loza voajanahary izay. Ny adidin'ireo arahanao afaka fotoana fohy. Finaritra tompoko lasy tompoko vavy tonga sondray tao fotoana ny vaovao ka manasanao ary naraka izany hatramin'ny farany anombotsika ny vaovao dia araka ny loharanom-bavao azo antoka dia natratra 5.10 miliara ariary ny famoaham-bola tsy mazava izay ataon'ny ARM tao anatin'ny projet PIRV izay tokony nanatsarana lalam-pirenena maro rary sona ihany. Lalana mirefy 10 kilometatra sy tetezana miisa 2 no vita eny amin'ny lalam-pirenena faha-efatra mampitohy an'Antananarivo sy Mahajanga dia nambara fa tapitra ny asa fanamboarana tokony natao. Raha tetezana miisa 7 amin'ny lalam-pirenena faha-efatra sy ampahan-dalana maromaro amin'ny lalam-pirenena faha-enina, faha-7, faha-12 ary faha-15 no tokony ho nototosaina tao anatin'ny tetikasa PUPIRV na ny projet d'urgence pour la préservation des infrastructures et la réduction de la vulnérabilité izay nahazona famatsim-bola tamin'ilay crédit 5187-MG novatsian'ny banky iraisam-pirenena vola. Raha ity antota taratasy voarain'ny mpanao gazety eto amin'ny Cool TV FM ity dia betsaka ny zavatra tsy mifanandrify amin'ny voasoratra tao anatin'ny tetikasa PUPIRV ao amin'ny sous-composante A1 nefa notontosaina. Ohatra amin'izany ny vola mintentina 9 miliara ariary mahery navadika tsotra izao ho tambikarama nalefa tao amin'ny ARM na ny autorité routière de Madagascar. Teo ihany koa ny fanarenana ny tetezan'ny Kamoro. Raha ny voasoratra ao anatin'ny tetikasa dia fanarenana io tetezana io no tokony ho natao. Ny zava-nisy anefa dia fanamboarana tetezana iray vao mifanila tamin'ilay nisy teo aloha no natao. Vokatra izany, lasa vidina tetezana 2 no volana voaka ka nanatombo 3.30 miliara ariary latsaka kely ny fanamboarana. Tsy hita ao anatin'ny tetikasa ny fanamboarana ny lalana Nalamahitsy kanefa dia namoaham-bola mintentina 10 miliara ariary mahery tamin'ny tetikasa PUPIRV io. Santionany amin'ny famoaham-bola tsy mifanaraka amin'ny fandaniana tokony ho natao ireo.
Mbola hoentina aminao eto amin'ny fampahalalam-baovao ny Cool TV FM ireo fandaniana sy famoaham-bola tsy mazava natao tao anatin'ny tetikasa pupurva ireo. Tontolon'ny politika dia ho tanterahana ara-pitso eny Anosy ny fanaovan-tsony amin'ilay fifanarahana ara-pitondrantena eo amin'ireo kandida filoham-pirenena. Mbola tsy fantatra hatreto izay kandida André Anjara amin'izany hiona saina. Raha mipitso amin'ny folora maraina no anatanterana ny fifanaovan-tsony amin'ilay fifanarahana ara-pitondrantena ny kandida ho filoham-pirenena raha nambarany filohan'ny CFM tamin'ity androany ity. Fifanaovan-tsony izay ankalalahana ary tsy misy ny sazy raha ny fanazavana. Ny fepetra tsika tsy afaka manao forcé na tsy afaka manao manery azy fa ny conscience-ny no manery azy. Misy comité de suivi de la mise en œuvre de la charte. Zany hoe zahay roa amin'ny folo entité roa amin'ny folo reo zany no hametraka rafitra au niveau national sy any amin'ny faritra hanara-maso akaiky ny fampiharana ny charte. Ary zahay zany tsara ny manamaraky eto fa havoaka fantatry ny vahoaka malagasy, fantatry ny mpiray-tandrazana ireo candidat izay nanao sonia. Hanao campagne, hanao vulgarisation amin'izay zahay miaraka amin'ny charte ary havoaka koa ny hoe iza moa ny ireo candidat izay tsy nanao sonia. Raha tsy ivona, isan'ny anatin'ity fifanarahana ity ny fanambarana ny loharanom-bola ampiasain'ireo candidat mandritra ny fampielezan-kevitra. Tsy anatin'izany kosa ny famerana ny vola ampiasaina raha ny fanazavana azo teo anivon'ny CFM hatrany. Andrasana izay candidat anatanteraka ity fifanaovan-tsony rampitso ity eny amin'ny ministeran'ny raharaham-bahiny. Isy fiatraikany amin'ireo candidat sy olom-pirenena mandritra ny fotoana fampielezan-kevitra ary mandritra ny andro anatanterahana ny fifidianana ve ny fanaovana izay sony izay na tsy. Io no fanontaniana an-tsain'ny mpanara-baovao. Nanatanteraka fitsidiana ara-pomba fanajahana teny amin'ny biraon'ny CFM etsy ampifilota amin'ity androany ity ny maseho ny Pays-Bas eto Madagasikara. Raha ny ezaka sy ny fanentanana nojerena mitombo lavitra amin'izany isan'ny lisitry ny mpifidy eto amintsika ho ny fiarahamonim-pirenena. Fanaraha-maso araka izany ny tokony atevenina isaky ny birao-mpifidianana raha ny fanadidina natao. Fezora Rafaly. Manoloana ny ayay amin'ny fitombon'ny olona voasoratra anarana ao anatin'ny lisitry ny mpifidy. Nilaza ny teo anivon'ny fiarahamonim-pirenena roy nanaovana fanadihadiana fa nisy ny ezaka natao tamin'ny fanentanana sy fanabeazana olom-pirenena. Azo heverina fa mitombona ny fitombona raha ny fanadihadiana natao, saingy tsy mahafoana ny ayain'ireo mpisehatra samihafa izany. Ao anatin'ny fanatanterahana fanadihadiana manoloana hitrangy io eo anivon'ny fiarahamonim-pirenena. Tahaka izay ihany koa ny mikasika ny fitombony isan'ny birao-mpifidianana. Mialohan'le andro fifidianana zany dia efa tafiditra ao anatin'ny soamantsara mihitsy ny fanaraha-maso ireny bureau de vote vaovao ireny sy ny isan'ny mpifidy ao anatiny anisany andraikitra ny mpanaraha-maso zany zay sy fanaraha-maso tsy maintsy atao hoe tena misy tokoa ve ireo bureau de vote ireo voamarina tsara ve hoe any amin'ny toeran'io sy ny isan'ny mpifidy ao anatiny sy ny rehetra mahakasika azy zany efa tena eo an-dalany fanaovana fanadihadiana zany ny mpanaraha-maso ato anatin'ny firaisamonim-pirenena. Tafiditra ao anatin'ny asan'ny mpanaraha-maso iny fotony zany hatreto ny fanaovana recoupement zany amin'ny listana bureau de vote vaovao navoakany SENI. Tokony atevenina ny fanaraha-maso isaky ny birao-mpifidianana raha ny fanazavana hatrany isy ny mangarahara amin'ny fanatanterahana ny fifidianana. Tokony ahatonga solon-tena ihany koa araka izany ireo candidat. Raha tsy ivona, nanaitra ny maro ny fitombony isan'ny mpifidy tamin'ny faritra maro manerana nosy tamin'ity taona ity. Androy izay nitombo 420 faingo 720 isanjato ny tany mpifidy ny taona 13 sy 2000. Izany hoe raha toka 4 sy 3 sy 2 hetsy ny taona 13 sy 2000, niakatra ho 130 sy 4 sy 1 alina sy 3 hetsy ny isan'ny mpifidy voasoratra anarana tamin'ity taona ity. Fiakarana meopapana tahaka izany ihany koa ny ao amin'ny faritra Iorombe. 50 faingo 10 isanjato ny tahan'ny fitombony ireo ny soratra anarana. Raha 7 sy 300 sy 2 sy 1 alina izany ny taona 13 sy 2000, tafiakatra 420 sy 500 sy 3 sy 5 alina sy 1 hetsy zany ho an'ity taona ity. Ho an'ny faritra Atsimo andrefana,
valopolo sy sivinjato sy fito arivo sy valo alina sy telo hetsy ireo mpifidy voasoratra anarana tamin'ny fifidianana ny taona 2024 ary lasa fito amin'ny telopolo sy valonjato sy arivo sy dimy alina sy dimy hetsy izany hoe fiakarana hatramin'ny 2 faingo 3 isanjato. Ho an'ny fokontany eto andrenivohitra ihany koa toy ny tetsitsiadana ohatra ny tombo isan'ny mpifidy hoy ny filoam-pokotany saingy tsy miopampana tahaka ny any amin'ny faritra. Raha toka 9,000 ny isan'ireo mpifidy tao-tsiadana ny taona 2022 nahitana fiakarany 1000 isa izany tamin'ity taona ity ka tafiakatra 20 sy 707 lasa 12 ihany koa ny birao-pifidianana raha toka 9 izany teo aloha. Raha tsy aivina mahatratra 15 sy 704 alina ireo birao-pifidianana manerana nosy tamin'ity taona ity 420 sy 704 amin'ireo no vaovao. Isan'ny vaovao misongadina dia mitoy ny fanotofana tany eny amin'ny zone de recasement Korondrano. Laza nefa ny teo anivon'ny ministera ny fanajariana ny tany fa tsy mbola misy ny fahazoan-dalana. Mandrapivoaka ny schéma directeur d'assainissement Antananarivo izay mbola ampamolavolana azy amin'izao fotoana izao. Kahitan Andriatsinao. Mbola eo am-panatanterahana ny drafim-panajariana ny tanàna Antananarivo ny tompona andraikitra amin'izao fotoana. Araka izany, tsy mbola misy fahazoan-dalana mivoaka ho an'ny fanotofana tany. Nazava ny faneho-kevitry ny tompona andraikitra eo anivon'ny ministera ny fanajariana ny tany raha nampiantso ny mpanao gazety fa tsy mbola misy fahazoan-dalana hanototra tany eto Antananarivo renivohitra sy ny manodidina. Ato anatina Antananarivo zany lemaky ny betsy mitataratiny CEA atrany Lanera, Korondrano, Andraharo, Andotapenaka sy manodidina dia tsy mbola misy rambole azo atao. Zany hoe rehefa mahita atsika rambole ny tsara sotra eny na nosy vavaka eny dia tsy rambole misy ity daholo zany fa tsy misy drafim-panajariana makatoa alohan' zany rambole zany. Eo andalam-pamolavolana zany tsika gazety antsoava taonay satria iteraka fatiantoka lehibe ho atsika io rehefa ho toa avy ny fotoanan'ny orana satria ena ilay faritra azo mandraisana ny orana. Isika koa mbola mpanantanterahana n'ilay schéma directeur d'assainissement Antananarivo amin'izao fotoana izao izay mangataka an'izany mila 8 millions de mètres cubes mijanona ohatry ny tanimbary tsika sy marea mba hahafana maka ny ranona Antananarivo. Ka raha tsy mazava ny votoatin'izay schéma directeur d'assainissement zay dia tsy afaka mihitsy zany ny drafim-panajariana autorisé an'izay rambole zay. Hatreto mbola tsy misy araka izany fahazoan-dalana hanototra tany eto Antananarivo. Mbola tsy mivoaka ihany koa io drafim-panajariana io ny tompona andraikitra ka tsy tokony hisy ny fanotofana tany azo ekena na iray aza na iza na iza. Ny manaitra ny be sy ny maro anefa amin'izao fotoana dia sa mandika io voalazan'ny tompona andraikitra io ny eny amin'ny zone de recasement Korondrano ka mitatitra tany sy manao fanotofana amin'ny andro alina. Teboka lehibe faharoa no azavain'ny tompona andraikitra teo ihany koa ny hoe mila hatrany amin'ny 8 tapitisa metatra toratelo mijanona tahaka ny tanimbary sy mare isika ahafana maka ny ranona Antananarivo. No amafisiny ihany koa fa hiteraka fahatihatoka lehibe ho antsika ny fanotofana tsy ara-dalàna rehefa ho avy ny fotoanan'ny orana. Raha goavana tahaka izany ny loza mitatao vokatry io fanotofana tsy ara-dalàna eny atoeran'io, nahoana ny tsy misy fanapakevitra raisina hatramin'izao. Ny fahanginana sy ny tsy fandraisana fepetra avy amin'ireo tompona andraikitra izay matetika raisin'ireo mpanara-baovao ho firaisana ajokombakomba. Efa noresanao malta tao anatin'ny fampalalam-baovao fa tsy nisy toy ny fanadihadiana natao momba ny fahazonan'ny tany tao anatin'ny fotoana fohy. Ny teo anivon'ny Bianco izay nanantona tety amin'ny Kolo TV taoriny ny fandaharana lalino ny taona 2024. Tahaka ny fampahafantarana ny olom-pirenena rehetra tamin'ny alalan'ny fandefasana ny vaovao sy ny fanadihadiana tamin'ny fahitalavitra, nampahafantarana ny teo anivon'ny Bianco ihany koa ny votoatin'ny taratasy fampivarotana tamin'izany fotoana. Tahaka izao raha tsy aivina ny fanampanazavana nomeny ny tale jeneraly ny Bianco. Efa ampy anay raha toka ny hita ao anatin'ny gazety ilay fanambaran-keloka. Efa ampy anay izay satria inona moa mahasamihafa ny fanambaran-keloka izay voasoratra ao anatin'ny gazety mivoaka isan'andro eto amintsika sy ny fanambaran-keloka ataon'olo tsy fantatra amin'ny alalan'ny taratasy tsy misy sonia. Ny ao anaty gazety aza zany azo lazaina fa misy sonia satria ilay gazety izay nanoratra azy dia azo anontaniana ny antonatony sy ny andinindininy amin'ny zavatra izay nolazainy dia efa azonay atomboka amin'izay ny famotorana. Ny taratasy tsy misy sonia azy dia efa azonay anokafana fanadihadiana indrindra moa zany fa ny zavatra voalaza ao anaty gazety dia mazava ho azy fa azo atao manokatra fanadihadiana amin'izany. Miandry ny vokatry io fanadihadiana io araka izany ny mpanara-baovao.
miandry ny amoana izany ho fantatry ny besiny maro, indrindra ny fomba ny varotana ny tany sy ny nahazoan'ilay orinasa azy tao anatin'ny fotoana fohy. Efa notanterana tato anatin'ny fampahalalam-baovao sy ny fandarana alalino eto amin'ny Kolo TV ihany koa, fa tao anatin'ny 7 andro monja dia vita avokoa ny taratasy rehetra fifampivarotana ny tany. Herinandro izay tsy ampy ny fotoana ilaina araky ny lalàna ho fitsirihana ny tany aorian'ny fivarotana. Raha ny lalàna manan-kery, 7 andro farafahakeliny no fotoana ilaina ampandrenesana izay mety ho voakasiky ny tany rehetra vao miroso amin'ny fitsirihana, fa tsy iray andro tahaka ny nitranga tamin'ny fivarotana ity tany eto Akorondrano ity. Raha ny fotoana nahazoana ny tany no jerena, tsikaritra sahady arekeny rehetra fa nisy ny fandikana lalàna. Miampy io fandikana lalàna io amin'izao fotoana no izy ireo miroso amin'ny fanotofana ny toerana izay iarahan'ny rehetra mahalala ihany koa, fa tsy mbola misy fahazon-dalana amin'izany. Anjarany tsirairay no mijery ary samy tokony handray ny andraikitra tandrify azy avy manoloana ity tranga eny Akorondrano ity. Mahakasika ny raharaha Anjozorobe kosa indray dia nilazany ianao hampamoaka amin'izay tompony antoka tamin'ny namoizana eny ampitrandraka madinika tao Carrère Anjozorobe ny taona 2024 ireo fianakavian'ny maty amin'ity herinandro ity. Isy ihany koa no porofo tsy azo ivalovana izay asehon'izy ireo mandritra izany raha ny fanazavana azo fanadinika onona saina. Manoloana ny tsy fisian'ny fandraisana andraikitra avy amin'ny tompona andraikimpanjakana isanambaratongany tamin'ny raharaha namoizana eny ampitrandraka madinika tany amin'ny Carrère Anjozorobe roa taona lasa izay. Isy ny ampamoaka arahina porofo asehon'ny fianakavian'ny maty amin'ity herinandro ity raha ny fanazavana. Andriamatoa imatia moa zany no tazominy fianakaviambeny Ratompokolahy Mandigny Soa no tomponantoka amin'ny famonoany izy ireo ny famonoany ny zanakan'izy ireo. Tsara zavaina tsara zany ny mahatomponantoko anazy io zany zavainay hoe izy no nahatonga le miaramila nandeha nakeny teny amin'ny Carrère zany. Ka mino zay sy matoroko zahay fa tsy hanao tao fahatany io miaramila reo raha tsy mahazo baiko avy alina. Ka tsara manambara antsika rehetra zany fa efa tonga eto ny fianakaviana manontolo ny avy any province na province Toliara io na province aiza no fa misy fianakaviana Ratompokolahy Mandigny Soa zany dia efa tonga eto Antananarivo daholo ka manomana le fanambarana goavana zany zahay atao amin'ity herinandro izay idiavintsika ity zany. Efa notanterana teto amin'ny fampahalalam-baovao ny sary misy ny zanaky ny filoha teo aloha Mathieu Rajaonarimampianina tany amin'ny Carrère Anjozorobe nandritra ny fotoana nitifirana ilay mpitrandraka madinika izay tsy hita faty hatramin'izao. Sary izay notakian'ny rainy ny famoahana azy. Fepetra voalohany izay efa ndraisiko zany dia ny mampanao fanadiadiana lalina. Satria dia mora dia miteny, mora mampiseho sary. Za zao dia gaga mahita an'ilay Facebook ny zanaky ny filoham-pirenena, zanaky ny filoham-pirenena. Aseho eo amin'ilay sary izay milaza hoe tena nahita hoe ilay zanaky ny filoham-pirenena velona. Ary zany rehefa mahita an'iny dia gaga mihitsy hoe ha nga Andriamanitra ity zanaky ny filoham-pirenena ity sampanao mazia no sady aty izy no any Anjozorobe. Tandray matomboka anao. Ny 10 Martsa 2024 ny filoha teo aloha Rajaonarimampianina iry no nanao izay kabary izay. Niseho iny ny sary, porofo voalohany amin'ny mahatany an-toerana ny zanany ary mety avoasaringotra ity farany tamin'ny fitifirana ilay mpitrandraka madinika. Hatreto tsy misy ny fandraisana andraikitra ary tsy hita ny toy ny fanadiadiana lazaina fa misokatra. Andrasana ny ampamoaka ataon'ny fianakaviana ary ho tanterina aminao eto amin'ny fampahalalam-baovao ny Kolo TV FM. Manodidina ny 300 isa ireo trano may tao amin'ny Fokotany roa ao amin'ny distrikan'ny Mananjary. Fianakaviana maro araka izany no tsy mianaka lofana. Henri Florio. Trano hazo manodidina ny 300 no maikila fireditry ny afo tsy nisy azo niraisina tao amin'ny Fokotany Masindrano sy Akadindrano ao anatin'ny distrikan'ny Mananjary ny aliny alahady lasa teo tokony tamin'ny 9 oralina. Fianakaviana 100 no tsy manan-kialofana vokatra izany. Raha ny loharanom-baovao azo dia tao amin'ny Fokotany Masindrano no niangany afo izay niampita tao amin'ny Fokotany Akadindrano. Ny tanànan'ny Mananjary izay misedra olana amin'ny fahasimban'ny fiara-pamonjy voina. Naharitra ora iray sy sasany ny famonoana ny afo nataon'ny fokon'olona sy ny sapana mpamonjy voina iray tsy miankina any an-toerana. Nindoany dia tamina trano kely iray tranobozaka moa raty aminay ety tany Ravinala. Maina ny andro rehefa avy eo zany nisy olona tao saiko natao na laboziny natao na inona
fa izy zany vao nirehitra ny afo dia nandositra tao izy dia niparitaka ny afo ary hita fa misy rivotra dia sikatra zany ny afo satria misy tranobozaka akaiky fanakaiky be zany le izy dia nalaky nirehitra ny afo. Dia ny pompier ma zany efa tsy mandeha dia rehefa niaso ny association fanantenana zahay dia tonga ny fanantenana dia mba nanao izay azony atao fa le dirana servitude de passage dirana am'le le tranomay zany sarotra be ny dirana tany dia rehefa avy eo zany dia misy koa ny société graissement dia zay akekeo nanana tion ngeza be izy na nisintina rano takaiky teo dia ngamba tamiadiny ray sasiny teo le afo dia zay vao maty zany le izy. Raha tsy ahivina ny volana oktobra 7 dia efa nitrangana loza toy izao ny tany an-toerany tao amin'ny fokotany Anosinakoho ka naharavana trano miisa 500 ary ny taona 7 ponina miisa 500 no tsy nanan-kialovana vokatry ny hai-trano tahaka izao. Hatreto voatery tsy maintsy napetraka any amin'ireo sekoly tsy miankina sy trano fivavahana ireo niaram-bohina. Manao antsoava araka izany ireo fokon'olona ny amin'ny fanamboarana ny fiara-pamonjy vohina ho ao amin'ny commune mba hisoroana ny mety ho loza tahaka itony. Tsy mbola nisy ihany koa ny fanampiana avy amin'ny fitondram-panjakana hatreto. Mandidina ny resaka famaizana izay hatrany dia saika ho isan'andro ny tranga hai-trano. Teto amintsika tato anatin'ny roa volana izay vokatry ny tsy fitandremana sy ny tandrevaka ataon'ny sambatan'olona moa mahatonga izany ho ny teo anivon'ny sampana mpamonjy vohina Gaëtan Andriatsilava. Ny sesisesy tato ato ny tranga hai-trano teto amintsika na eto Antananarivo renivohitra izany na any amin'ny faritra. Vokatry ny tsy fahalalana sy ny tandrevaka ary ny fanadinoana amin'ny ankapobeny no mahatonga izany hoy ny teo anivon'ny sampana mpamonjy vohina. Izy ireo izay nanamafy ihany koa fa niakatra ny tahan'ny famaizana tato anatin'ny roa volana farany. Ny hai-trano koa nanomboka volana aogositra septambra dia maromaro satria saika misy tranga mpirehetana isan'andro. Hatreto aloha zany dia mbola tsy sanatria akory misy trangan-javatra ambadika fa fitrangana mahazatra zany hoe vokatry ny fanadinoana, vokatry ny tandrevaka, vokatry ny tsy firarahina, vokatry ny tsy fahalalana. Zay zany no aton'ny tranga ka manentana ny mponina zany mba ho mailo mandrakariva ary tsy salasala iantson'ny mpamonjy vohina amin'ny alalan'ny laharam-pinday 700 raha sendra misy ny hai-trano. Nanamafy ihany koa ny sampana mpamonjy vohina fa efa vonona amin'ny fiantrehanan'ny fitaovam-bavaratra izy ireo. Ampy tsara ny fitaovana ary vao tsy ela akory ny herinandro lasa teo nisy malala-tanana nanolotra fitaovana manara-penitra sy manaraka ny toetrandro ho azy ireo. Ireo karazana fitaovana rehetra ireo izay mitotaly amin'ny tapitrisany maromaro dia manamora sy manatsara ny kalitaon'ny asa-pamonjena eto Antananarivo renivohitra fa ny azo tsoahana angamba dia ny hoe efa vonona tanteraka ny vonona mpamonjy vohina hiatrika ny rivo-doza sy ny oram-pahavaratra amin'ny fotoana manaraka. Ankoatran'ireo fahazahoana fitaovan'ireo izay ambiamby satria misy fitaovana ahafahana manapaka sy mikapa-hazo, misy fitaovana ahafahan'ny mpamonjy vohina miaro vatana, misy ihany koa zany fitaovana izay somary efa moderna manatsara ny asa-pamonjena. Fikambanana, olon-tsotra sy ireo malala-tanana no nanolotra fitaovana ho an'ny sampana mpamonjy vohina. Na izany aza, nilaza izy ireo fa tojo fahasarotana tamin'ny fampidirana amin'ny fitaovana teto an-tanindrazana. Ireto fianakaviana ireto ohatra, teratany malagasy mipetraka any Suisse, nandoa hatrany amin'ny 100 tapitrisa. Fanilikiliky nailiky ny fanjakana zany zay. Tena satria io zany tsy ny commune tsy ambany fididin'ny fanjakana dia nailika zay hoe ataovy. Rehefa tsy hanampy anareo ny commune dia apetrao any izy le entana dia ninareo fotsiny alaina. Tsy mety aminay zany. Rehefa tonga niala avamby izy io mena dia hoe apetrako am-poro atao variboko, tsy mety aminay zany. Dia kisana amin'ny paosy dia natao voaka anazy tao. Fandaovana ohatriny zany dia zany nampidoanina nampidoanina 100 millions. Noho ny fahitana ny tranga misy eto amintsika amin'ny fitaovam-bavaratra no nahatonga azy ireo anangona ka hanolotra fanomezana ho an'ny sampana mpamonjy vohina, saingy izao nakana vola be izao. Zava-dehibe ho antsika nefa ny fanomezana tahaka izao ary ny be sy ny maro no ahazo ny tombontsoa avy aminy.
tonga eto amin'ny pejiny dokavasotra isika aorianan'izay natatsika mahakasika ny torabato tany amin'ny université any Mahajanga eo ihany koa ny vaovao ara-panatanjahantena dia ny tir au but teo amin'ny Knaps Sport sy ny LGK Plus rehefa avy eo ary. Chez Batimax, composez les couleurs de votre choix avec la peinture Trix fabriquée en Égypte, intérieur ou extérieur pour une commande prête en 20 minutes. Aucune nuance entre votre choix et le rendu final. À l'huile ou à l'eau, 10% de remise pour tout achat de peinture. 10 boîtes achetées, une boîte offerte jusqu'au 31 août. Garantie 3 ans. Batimax, la qualité au meilleur prix. Arifnat, miaraka amin'ny boky magikan'ny Blue Line TV, ny foot, film, série, dessin animé, ny vaovao maneran-tany, télé-réalité. Araraoty fa amin'izao fotoana izao dia 0 ariary ny décodeur raha maka boky magika mandritra ny 3 volana ianao. Ary rehefa mampiditra fahanamy aloha dia mahazo bonus 7 andro be izao ahafahanao mijery ireo chaîne rehetra. Blue Line TV, safidy tsara indrindra. Portes, fenêtres, volets roulants, véranda, rideaux métalliques, tôles, vitres. Soka Vitres, fabricant poseur et spécialiste de pliage de tôles et bien d'autres, vous propose un large choix pour tous vos projets de construction ou de rénovation. Elle fabrique sur mesure toutes vos menuiseries alu à prix d'usine. Alors qu'attendez-vous? Venez nous voir à Andouta Penok ou sur notre site internet. Soka Vitres, très sincèrement à votre service. Je suis bien, mon argent est sécurisé. Je suis libre, tout mon argent est disponible immédiatement. Je gère mes comptes 24 heures sur 24, 7 jours sur 7. Je savoure la simplicité. Je profite de tout faire avec mon téléphone. J'ai du temps en plus pour les miens. J'adore chaque instant. Je suis gagnant sur tous les plans. Mvoul to Bank, Bank to Mvoul. Tout mon argent disponible à tout moment, gratuitement, où que je sois, pour toutes mes actions. Rendez-vous vite dans votre agence BNI. Mvoul, simple, immédiat, sécurisé. Le Conservatoire national des arts et métiers Madagascar organise EducCNAM, la formation supérieure à l'ère du numérique. Le 4, 5, 6 octobre 2018 à l'hôtel Carlton à Nice. EducCNAM ouvre ses portes aux bacheliers, demandeurs d'emploi et aux professionnels. EducCNAM, journée informative du CNAM, exposition des sponsors. Le jeudi 4 octobre à 15h, conférence sur le thème Les outils de développement du CNAM, disposée par Monsieur Thibaut Duchesne, adjoint de l'administrateur général du CNAM. Le jeudi 4 octobre à 16h, conférence sur le thème La vente, les techniques de vente, disposée par Madame Maria Béatrice Salgado, enseignante-chercheur, responsable de l'équipe pédagogique ICSV. Vendredi 5 octobre à 14h, conférence sur le thème Big Data, Mirage ou Eldorado, disposée par le professeur Avner Barhen, titulaire de la chaire statistique et données massives. Apprendre au CNAM change votre vie. Éduque CNAM, yes we CNAM. Araka ny hitantsika teo iny l'extraordinaire voyage du fakir izany no ronan-tsara arahantsika ny oalina eto amin'ny Cool TV. Fa ny anisantsika ny vaovao kosa indray dia 20 mahery ireo mpianatra naratra vokatry ny torabato nandritra ny fifandonana teo amin'ny samy mpianatra tao amin'ny campus Ambondrona ao amin'ny université any Mahajanga ny farany herinandro lasa teo. Fanadiny Ange Antriniana. Vaky indray niady teo amin'ny samy mpianatra izay mipetraka ao anatin'ny faritry ny campus Ambondrona ao amin'ny université ny Mahajanga ny asabotsy foalahady lasa teo tokony tamin'ny 3 ora maraina. Mpianatra avy any Sofia sy Antsiranana ireto ny fandramatra ireto. Raha iverenana ny zavan-tranga ny asabotsy alina, mikarakara fety ny mpianatra avy any Sofia ary taorian'ny lanonana no nitrangana ity ady izay naharatrana mpianatra ity. Mitantara ny zava-nisy ny iray tamin'ireo nanatry maso. Nandeha nividy toaka. Atro eto zany tany anaovana réception. Dia nandeha nividy toaka ohatran'ny hoe aroa amin'ny bar.
dia agny amin'izay izy tafian'zareo topon'zareo. Aza manonona fokoa. To dia efa topon'zareo. Avy amin'izay ka SOS ary ratsela hoe misy namanay opoko agny avy amin'izay zahay. Dia amin'izay lasa mitarika azy. Ohatra olo voahoaniko ny eo amin'ny 20 agny. Manitsara fandriagna mampikony sy ny tariny. Manazavany amin'ny fahasalaman'ireo mpianatra naratra manaraka fitsaboana ato amin'ny hôpitaly Pezaga Androva Mahajanga ny mpitsabo anankiray. Ny ankabeazany aloha dia hoe amin'ny loha arakaraka ilay toraka zany amin'ny loha dia misy amin'ny tanana misy amin'ny tsisy torana aloha tsisy torana fa zay ilay vato zay tora-bato hatreto aloha mbola mitsabo fa za tsy mahafantatra hoe tsisy atahorana misy atao fa mbola mitsabo dia raha ny amin'ity olana teo amin'ny mpianatra avy any Sofia sy Antsiranana ity kosa tsy vao izao no nisiany disadisa fa efa ady tany aloha no nifoha indray na izany nefa matetika hitrangana korotana ny Universiteny Mahajanga ary saika ho ny mpianatra hatrany no tompony fihetsiketsehana. Ny fandraisana antanana ny fitsaboana ireo mpianatra naratra vokatry ny Darko sy ny Torabato hatreto no fepetra no raisiny mpitantana ny Université any an-toerana. Mampametra-panotaninany maro ny hoe ampy handravonana ny disadisa mateti-pitranga eo amin'ireo sampianatra ve io fepetra io. Inona no tsy hitadiavan'ny tompon'andraikitry ny Université Mahajanga vahaolana maharitra amin'ny tsy hisian'ny tranga toy izao intsony. Inona ihany koa no manakana ny tompon'andraikitra isa-tokony tsy hanasazy ireo mpianatra tompon'antoko amin'ny fifampikasihan-tanana toy izao. Sanatria iandry isy famoizana aina vokatry ny herisetra toy izao ve vao handray fepetra. Tsy ampy kosa ny fanohanana ny zokiolona eto Madagasikara araka ny fitarainan'ireo zokiolona izay nanaovana fanadihadiana. Maro amin'izy ireo vokatrany no mbola manohy ny asa fanadihana miantarandriana avo. Araka ny anotontanisa avy amin'ny UNICEF ny taona 2024, zokiolona 520 ka hatramin'ny 420 taona ny 4,3 isanjaton'ny malagasy. 520 taona mahery kosa ny 3,4 isanjato. Izay irana ara-pivelomana avokoa nefa ny ankamaroan'ireo. Ankoatra ireo mipetraka miaraka amin'ny fianakaviana, betsaka no milaza fa tsy ampy ny fanohanana ny zokiolona eto amintsika. Vokany, maro amin'izy ireo no voatery manohy manao asa an-tselika. Raika amin'ny 70 taona zao, petraka tamin'ny 47. Fiainana dia tena enjana ity. Manday pension nefa ilay pension tena zara tsy matody kely volana. Satria zany asa tamin'ny privé. Voatery na izao fahaterana izao ara dia voatery mbola manao asa an-tselika izay vita amin'ny tena. Salamiko zao dia mety voalasa. Fanomezana tamin'ny izy koa zany. Akola ray dia kofavolony izay mety manampy amin'ny telo volana. Tsy dia tena hoe mahavelona izy fa efa mba misy vadiny fotsiny vadiny le tena isa telo volana na zavatra dia izay. Tena tsy afenina aloha fa tena maivana mantsy ary tena ohatrany tsy dia misy problème izy zokiolona. Dia ihany no mahazokiolona azy aloha. Nefa ny nazokiolona raha ny tena ny fiainana amin'izao tena sarotra. Tsy mijery zokiolona amin'izao fotoana izao. Ilay zokiolona zany ohatra ny ataon-dorombala. Za zao raha hiasa tsy tafiditra hiasa. Za mbola nianana. Za mbola matsapa, za mbola matanjaka fa hiasa. Nefa raha mitaona fa tsy mety tsony. Nefa ny fiainana amin'izao tena sarotra, tena sarotra. Taloha zany zay raha mihinam-bary atoandro heko kapoaka. Zao zay raha mihinam-bary atoandro raha izy tapany. Taloha zay aloha mbola sisy fandraisana asa tanana ny zokiolona. Raha tsy tamin'ny président Rajoelina mbanangary tanana zao. Amin'ny alalan'ny fanomezana ataon'ny fikambanana tsy miankina sy ireo tsara sitrapo amin'ny ankabeny no azon'izy ireo fanohanana. Tsy ny lafiny ara-tsakafo ihany anefa no tokony ho jerena araka nambarany solombavam-boaka Lanto Rakotomanga androany fa ireo teboka maro miteraka fahasahiranana ho azy ireo. Resaka fahasalamana aloha zany, fiahina ara-pahasalamana, fiahina ara-tsosialy, fiahina amin'ny fifamoivoizana, zany tokony hoe misy karatra maitso ohatra omena zokiolona, ny fifanajana ihany koa satria zany taloha tena mipetraka tamintsika malagasy fa zao raha ohatra hoe andeha bus ianao na hiandry laharana na ohatra zany dia vitsy ny ankizy sy ny tanora manome toerana ilay zokiolona ireny. Noho izany zany ilay fomba mampanaontsika malagasy tokony ho averina dia ireo zokiolona ireo koa izy ireo ny ray aman-dreny, ireo ny loharanon'ny toerana tokony ho hajaina ary tena karakaraina manokana ary zany.
Nisy manoloan'io ny fizarana fanampinana ataon'ny solombamahoaka ity, siramamy, vary, potifoty sy ronono mandry no nozaraina tamin'izany. Mahery ny ronjato kosa misitraka ny fanomezana. Lafim-baovao hafa kosa indray dia tapitra tanteraka ny ririnina vaninandro lohataona ny eto Madagasikara nanomboka ny faran'ny volana septambra teo. Hiakatra ny maripana saika manerana ny nosy Michela Ranarjo. Raha toka ny verina nangatsiaka ny maraina tao anatin'ny 2 andro izay tsy toetra izany raha ny fanazavana. Hali izay sendra nandalo raha ny fanazavana azo androany teny amin'ny sampana mpamantatra ny toetry ny andro no anton'izay. Ny somary ambakatsika amin'ny andro izany tamin'ny maly sy fakomaly dia somary natanjaka kely ilay aly izay izany hoe rivotra tetsi matsinanana ny soka taton'ny faritra tsinanana Rosia dia vokatr'izay tanjaka ny rivotra avy any atsy matsinanana izay dia somary nangatsiatsika ny omaly sy nandrandraona saika indrindra ny faritra ampovoantany fa mikasika an'izay manokana zany dia mitsahatra izy mitsahatra izay zavatra situation izay zany nanomboka ny maraina zao dia manomboka ny an'io tolakandro zany ny tolakandro sy ho an'ny rapitso dia afana indray ny andro zany. Etsy ankilany, raha toka efa tafiditra tanteraka ao anatin'ny voninandron'ny lohataona ny eto Madagasikara nanomboka ny faran'ny volana septambra teo. Hanomboka hiakatra araka izany ny maripana ato anatin'ny 3 andro. Hiakatra ny maripana ambondrindra tafiakatra hatramin'ny 12 degré Celsius. Ifandimy tsikelikely kosa ny fahazon'ireo faritra rehetra orana mandra-pahatonga ny fahavaratra. Dia ny ririnina moa zany efa azo lazaina hoe tapitra fa miditra efa anaty lohataona antsika zany. Hiakatra hatrany hafanana indrindra fa ny hafanana ambondrindra. Maraina moa zany misy ny somary misy andian-javona dia somary mangatsiatsika ny andro fa avy eo dia ibalika masoandro zany ankapobeny saika manerana ny nosy. Ny orana malefaka aloha zany dia saika tsy tapaka ho an'ny zany hoe misy foana zany amin'ny ankapobeny ro an'ny faritra Analanjogofo dia mila Tsinanana Sofia iny sy ny faritra Antala. Saika ahitana orana malefaka foana fa mikasika ny ataontsika hoe orana tandrifindraona amin'ilay zany dia ny tena mahazo loatra eto aloha dia amin'iny Ambilobe sy Analalava iny zany tena mahazo. Dia afovoantany mbola maina ihany loatra eto. Hiaina tanteraka ao anatin'ny hafanana araka izany eto Madagasikara manomboka amin'ny 10 volana Oktobra ity. Ny lohataona izay ahatra amin'ny 3 volana eo, any amin'ny volana Desambra no hanomboka hiditra ao anatin'ny fahavaratra. Olona manana ny maha-izy azy maneran-tany ary fantatra tamin'ny fanoherana amin'ny fampiasana ny heritreritra i Mahatma Gandhi. Androany nankalazaina ny 50 taonany ary isan'ny nankalaza izany isika teto Madagasikara. Miantarandriana. Ny fiainako no afatra avelako. Tena fantarana ny Mahatma Gandhi nipetraka ho tantara ary fantatra tamin'ny fandavan'ny herisetra. Androany ny fanamarinana sy fankalazana ny 50 taonany. Raha iverenana ny tantarany, teraka ny 2 volana Oktobra 1927 tany Port-Bandar ary nodimandry ny 13 ny volana Janoary 1927 ny tenany. Isan'ny nitarika ny Inde tamin'ny fahaleovan-teny Mahatma Gandhi. Ny fitiavan'ny fanajana ny filaminana nahazoany anaram-bositra hoe Mahatma, izay midika hoe fanahy lehibe na manam-panahy. Mahatma Gandhi dia nivohy an'ilay foto-kevitra na ilay filozofia hoe tsy fampiasan-kery na non-violence. Izay no nentiny niatrika ny fiainany teo amin'ny politika izay nataony teo amin'ny fiarahamonina nisy azy. Ilay tsy fampiasan-kery tsy vitany hoe tsy fampiasan-kery teo amin'ny basy famonina fotsiny fa tsy fampiasan-kery teo amin'ny fomba fiteny, fomba fisainana, fomba nentiny niatrika ny fiarahamonina amin'ny ankapobeny. Izay no nahatonga azy lasa ohatran'ny nataon'ny mpanao politika taty aoriana na ilay mpanao politika goavana ireny nakan'izay fomba fijery non-violence izay. Fitondran-tena sy fotom-pisainana tokony alaina tahaka ny filozofia nentiny Mahatma Gandhi hoy ny mpandalina politika. Ny malagasy rehetra fa indrindra ny mpitondra ny tokony akalesona manoloana izany, indrindra amin'izao vanim-potoana lalovan'ny firenena izao. Azo atao ohatra satria ny fotom-pisainana malagasy misy ange no nandala ny aina nanome asina ny aina natona an'ilay hoe non-violence azo alaina tsara. Raha amin'izao vanim-potoana iainantsika izao inona no azo tsoahana amin'ny fiainan'ny Mahatma Gandhi dia ilay hoe ahoana nahatonga ny mpifaninana rehetra. Tsika moa izao akatoky ny fifidianana afaka ametraka an'izay fotom-pisainana hoe tsy fampiasan-kery izay mba ahafahana mandresy lahatra ny olona fa ny hevitra tokoa no miady fa tsy ny olona mahaolona azy.
nanao ny fankalazana ny 15 taona an'io ihany koa isika teto Madagasikara tamin'ity androany ity. Amin'izao volana oktobra izao fotoana famelanan'ny zakaranda izay miavaka amin'ny fanaingonan'ny tanàna sy ny lokony madera. Fanadiny miantarandriana evatra. Voninkazo zakaranda nanomboka ny volana oktobra no namelana, manaingo tanàna resaka feno izany eto Andrenivohitra, Anosy, Antaninarenina sy ny toerana maro hafa. Tany aloha nentina nanamaritra ny vaninandro misy ny zava-maniry toy ireny. Na voankazo, na voninkazo, na zava-maniry dia tena ahafahana mamantatra mihitsy hoe ny fizarataona sy ny hoe efa hiditra reny tsika izao rehefa mihitsy nandrarana, efa hiditra lohataona izao tsika manomboka mitsimoka izy. Etsetretsetretre zany hoe tena anisany fahafantarana ny toninandro ny zava-maniry, anisan'izany hazo, anisan'izany ny voninkazo. Fa reny tsy manirinery foana mihitsy fa tena ahafantarana mihitsy ary ohatsika malagasy anisan'ny tena nahafantarana amin'izany hoe toetrandro zany ohatra fotsiny zava-maniry. Raha vao hoe maniry ohatra fotsiny hoe misy zava-maniry mitranga dia hoe ho tonga ny lohataona. Misy zava-maniry hoe manitra andravina ho tonga ny ririnina. Ny lokony volomparasy sy ny raviny doroboka singa iray manintona ny vahiny ny zakaranda. Mahery ny 700 ny karazany, ankoatra ny fahita eto amintsika misy ihany koa ireo maka loko mena, mavo, ny zakaranda mimosifolia, zakaranda rofa sy ny maro hafa. Eto Aminosy vitsy no mamboly izany raha oharina amin'ny voninkazo hafa. Ahafahana mampitombo ny mpitsidika nefa ny fahaizana manaingo tanàna amin'ny alalany. Mahatonga ny mpizahatany ho tonga eto Antananarivo andrindra manomboka hoe volana oktobra na novambra dia ijeren'ireo le zakaranda manodidina Anosy ireo. Tsy eto amintsika eto Madagasikara misy ny karazana voninkazo manintona dia tena hoe na hoe hazo. Fa na zareo andro Japon manana ataontsika hoe arabe midadasika mihitsy hoe anisany tena misintona ataon'ozy. Ary iveko fa tamin'amboleny reny zakaranda teto amintsika ireny dia efa nisan'izay eritreritra ho an'ny mpizahatany zay satria hoe eo misy rano dia eo misy toerana malalaka dia eo koa eo tena hoe ao anatin'ny ivona Antananarivo misy an'ilay izy. Any Argentina sy Brezila no ahitana izany betsaka indrindra maneran-tany. Indroa isan-taona kosa ny fotoam-pamelanany. Vaovao ara-panatanjahantena kosa indray dia totosan'ny tolakandro teo ny fandakana tir au but teo amin'ny Knaps Sport sy ny LGK Plus amin'ny Telma Coupe de Madagascar tafita amin'ny lalao famaranana tamin'izany LGK Plus izay ifandona amin'ny AS Adema Henri Florio. Araka ny fanapahan-kevitry ny teknisianina sy ny komity mpitantana eo amin'ny federasaona malagasy ny baolina kitra nivory tetsy amin'ny foibe ny arony omaly fa tsy averina manontolo intsony ny lalao manasa-dalana iadina ny amboaran'ny Madagasikara Telma Coupe de Mada fiaonana teo amin'ny Knaps Sport Itasy sy ny LGK Plus Analamanga. Nitontosaina ny tolakandro teo tetsy amin'ny 15 ben'ny Mamasina ny fandakana ny tir au but teo amin'ny Knaps sy ny LGK. Tsy nisy niova ireo mpilalao tao anaty ny taratasin-dalao sy ny mpitsara. Voalaza fa tsy niala amin'ny fitsipika navoaka ny federasion ny retsam-pirenena roa taona lasa izay nakana ity fanapahan-kevitra ity. Raha tsy aivina nisaraka ady sala iray noray ary tsy tontosatra amin'ny farana ny fionana fa ny farana teo amin'ny fanala vampitaona 20 minitra. Nivoaka mpandresy tamin'ity androany ity ny ekipan'ny LGK Plus Analamanga tao anatin'izay fandakana ny tir au but izay nanolo ny Knaps Sport Itasy tamin'isa roa noray. Baolina roa no tafiditry ny LGK, raha roa kosa no tsy tafiditra. Ray kosa no tafiditry Knaps Sport, raha efatra kosa no tsy tafiditra teo amin'izay fandakana ny tir au but izay ary ny Knaps Sport no nandaka voalohany tao anatin'izany. Ny LGK Plus sy ny AS Adema araka izany no iona amin'ny lalao famaranana eo amin'ity fiadina ny tompon-daka ny Madagasikara Telma Coupe de Mada ity. Izay vadiantsika maresaky resa-pirenena dia nitombo isatrany ireo namony ainy vokatry ny tsunami sy horohorontany niseho tany Indonésia. Roa hetsy ireo trabona mila fanampiana vokatry izay loza voajanahary izay fanadina amin'ny San France 24. Tafiakatratrany amin'ny 420 sy 700 ireo namony ainy taorian'ny loza voajanahary
niseho tany Indonezia 3 andro aty aoriana tao celeb. Raha ny antontanisana voakany eo anivon'ny gouvernemanta any an-toerany. Miisa 2 alina ireo mila fanampiana treto taorian'ny horohorontany sy ny tsunami izay nahafatesana olona maro. Manao ny ainy tsy ho zavatra ihany koa ireo mpamonjy voina any an-toerany izay manohy an-trano ny fijerena ireo ny aram-boina sy namoy ny ainy vokatry ity tsunami sy horohorontany ity. Mitombo hatrany ny fahitana ireo namoy ny ainy ao an-toerany. Vokatry ny fikarohana nataon'ny mpamonjy voina hatrany. Mpianatra miisa 430 no hita izay velona soamantsara izay voatery tsy maintsy napetraka eo ihany koa atreto. Atreto tsy mbola fantatra ny alehiben'ny fahasimbana izay namela ny Palu, Indonezia taorian'ity horohorontany mahery sy tsunami ity. Saingy raha jerena ny haben'ny loza voajanahary sy ny isan'ireo ekipa mpamonjy voina eto an-tany dia toy Indonezia izay miantso fanampiana iraisam-pirenena ny andron'ny omaly. Mahery vaika tanteraka ity loza voajanahary niseho tany an-toerana ity. Dia izay mamarina vaovao tamin'ity alina ity. Ankasitrany ianao nanaraka izany. Soava tsara daholo. Chez Batimax, composez les couleurs de votre choix avec la peinture Trix. Narainao teo ny fampalalambavao miaraka tamin'ny Batimax, la qualité au meilleur prix. Arofinaritra miaraka amin'ny boky mazika ny Blue Line TV. Narainao teo ny fampalalambavao miaraka tamin'ny tsara indrindra. Porte, fenêtre, volets roulants, véranda, rideaux métalliques, tôle, vitre, soca-vitre, trise en serment. Ny fampalalambavao niarahanao tamin'ny soca-vitre. La 4G by Telma vous a présenté Ny vavao.